Ry havana malala rehetra amin'ny tompo aminareo ny famindrampo ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ilay fiandohana sy fiafarana. Ity no andro voalohany amin'ny taona 2024 ary dia faly mankasitraka an'Andriamanitra isika fa nomeny tombonandro havelomana ary indrindra navaoziny tamintsika fiangonana indray ny famindrampony no ny fitiavany antsika mandrakizay. Omaly ny afatra dia tao amin'ny Isaia toko 7:1-3 araka ny andininy manao hoe izay miandry an'i Jehovah dia handroso hery kosa, elatra no hiakarany tahaka ny voromahery, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Raisina ho firarian-tsoa antsika fiangonana miditra amin'izao taona vaovao izao zany ry havana, mba handray ny hery vaovao avy amin'Andriamanitra isika, hitondra antsika ambonimbony kokoa tahaka ny elatra ny voromahery ny tompo, ary hampahery antsika amin'ny hazakazaka mbola miandry, ampahatra antsika amin'ny lalana hitondrany antsika. Ny filazantsara ka anjaona toko 1:2 mora tadidy no iarahantsika amin'izao afatr'Andriamanitra izao. Miompana amin'ny lohahevitry ny perikopa vaovao manao hoe mahefa ny zavatra rehetra ny tompo, mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Jaona 1 toko 1 andininy 1 amin'ny anaran'ny tompo manao hoe tamin'ny voalohany teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Tamin'ny voalohany teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Fifamaty-patorana toy izany no hitantsika tao amin'ity andininy 1 amin'ny filazantsara araka ny jaona ity. Rehefa mifaraparana ny taona any amin'ny volana Novambra ary indrindra ao amin'ny Desambra, ny ambety teniny maro dia ny hoe vetivety ny taona, tsy hitahita akory. Vao tonga ny volana Jolay dia mihazakazaka ny fotoana ary indro tonga amin'ny famaranana ny taona isika. Rehefa miandondray ny taona dia fanontaniana no maro eny ambavantsika, toy ny hoe inona no hitranga amin'ity taona ity, ho vefe ve ny lalana mandavataona, ahavita ve isika hatramin'ny farany. Misy ny eritreritra an'izany tamin'ny fiandohan'ny taona 2024 fa tsy navelan'Andriamanitra hanohy teto amin'izao tany fandalovana izao fa nentiny any amin'ny tsara lavitra. Andriamanitra no mitondra, Andriamanitra no mifehy, Andriamanitra no mandinika ny lalantsika. Ary ity filazantsara ka ny jaona toko 1:1 ity dia tsy mba manomboka amin'ny datin'andro na ny toe-javatra mitranga, fa manomboka amin'ny teny hoe voalohany, manondro indrindra ny fiandohan'ny zavatra rehetra ao amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teny. Tamin'ny voalohany teny ary ny teny ao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Tamin'ny voalohany ny teny. Ao amin'ny jaona ny voambolana hoe teny dia nomena lanja ary napetraka ho fiandohana araka ny taridalana eto amin'ity jaona toko 1:1 ity. Raha io andininy 1 fotsiny no ho kirakiraitsika dia azo lazaina ny hoe ny teny dia efa nisy tsy niforonina ary tao amin'ilay namorona. Ny teny dia tsy nisy tsy niforonina ary tao amin'ilay namorona. Ndika izany ry havana fa tsy misy zavatra miandoha na lasa alohan'ny teny, fa ny teny mihitsy no voalohan'ny zavatra rehetra. Fampianarana somary lalina ara-baiboly zany. Fa raha manomboka any amin'ny Genesis toko 1 isika, ny filazana koa dia manao hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra no pré tsisy zéro. Andriamanitra no voalohany, tsisy talohany. Ny teny dia Andriamanitra, ny teny
tao amin'Andriamanitra. Fototra hijoroan'ny fiangonana ny hoe miandoha amin'ny tenin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Fototra hijoroan'ny fonoantsika aty amin'ny fiandohan'ny taona araka ny fanolorana ny perikôpa ny hoe mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Fiandohan'ny zavatra rehetra ny tompo, mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Inona ary ny zava-pita ny tenin'Andriamanitra teo amin'ny tantara? Izay ny voalohany. Ny zava-pita ny tenin'Andriamanitra teo amin'ny tantara, mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Teo amin'ny tantara araka ny soratra masina, ny teny no namoronana izao rehetra izao. Andriamanitra ny teny dia nisy ary niova isan'andro izao tontolo izao. Ny andohan'ny zavatra rehetra ny teny. Fa ny faharoa, ny teny no nentin'Andriamanitra namonjy izao tontolo izao. Raha rava izao tontolo izao dia nanarina tamin'ny alalan'ny Abrahama Andriamanitra. Ny teny tamin'ny Abrahama izy ka niantso ny Abrahama, nametraka ny Abrahama ho fitahiana ho an'ny firenena rehetra. Rava noho ny fiamboamboana atao amin'ny tilikambon'ny Babely izao tontolo izao, fa ny teny tamin'ny alalan'ny Abrahama Andriamanitra hanarina izany faharavana izany. Rava ny fanandevozana Egiptiana ny zanak'Israely, fa ny teny tamin'ny alalan'ny Mosesy Andriamanitra ka dia tafavoaka ny fanandevozana ny zanak'Israely. Ny teny tamin'ny alalan'ny mpaminany Andriamanitra mbola hialanenina hanarina an'izao tontolo izao, feno fahotana indrindra ny vahoaka izay voafidiny. Izany ny zava-pitan'Andriamanitra teo amin'ny tantara riavana, namoronany an'izao tontolo izao, namonjeny an'izao tontolo izao tamin'ny alalan'ny olom-boafidiny. Ary izay tsy ela notsarovantsika, tonga amonjy tamin'ny alalan'ny teny tonga nofo Andriamanitra. Ny teny dia tonga nofo ny aranona tamintsika, ho ihany ny filazantsara kanjaona, toko 2:4. Ny tantara manontolo hatrany ampiandohan'izao tontolo izao zany dia manam-porofo, manambara raha teo, fa tsy nisy nahasakana ny tenin'Andriamanitra tsy hiasa, hahefa ny zavatra rehetra hatramina hariana ny tany sy ny lanitra ka mandraka kehitriny. Nahefa ny momba antsika Andriamanitra hatramin'ny fiandohan'izao tontolo izao, nanome ny lanitra izay rehetra teo aminy, nanolotra ny tany isitrahantsika sy izay rehetra eo aminy. Efa n'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny teniny izany rehetra izany. Rehefa miteny izany Andriamanitra dia misy tantara mihetsika sy miova. Aizina ny tambonin'ny lalina, ny teny Andriamanitra nisy ny mazava. Fahotana nandrakotra ny tany, tonga nofo ny teny, voavonjy ny mpanota. Isaky ny miteny Andriamanitra dia misy fihodinana eo amin'ny tantara, misy fiovana eo amin'ny tantara. Tsy lany hery riavana izany tenin'Andriamanitra izany, hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany. Raha mamaky ny salamo 120 teo isika dia tena manondro an'ilay Andriamanitra mandrakizay ny mpanao salamo. Fa inona ary ny mbola ataon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny? Inona ny mbola hataony? Raha izay ny vitany teo amin'ny tantara, fa namorony izy ary namonjy izy, inona mbola hataony amin'ny ho avy? Mbola miteny Andriamanitra riavana, ary amin'ny fiainantsika manokana, ny teniny no hanova ny fahakivintsika ho fanantenana. Ny rairaintsika izany tamin'ny volana Desambra iny, hanome fanantenana ho antsika ny tenin'Andriamanitra. Vitan'Andriamanitra zany amin'ny alalan'ny teniny. Fa ny teniny koa no ampijoro anao raha sendra lavo ny fakapana, latsaka ao anatin'ny onaona ny fahotana ianao. Andeha mba hoendry hatramin'ny anio, hoy ny hirantsika 470 tao amin'ny tononkira ny tsena ny sitrapon'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra no mampijoro
izay lavo na mety latsaka ao anatiny onaona ny fahotana vita n'Andriamanitra zany so ianao mieritreritra hoe dia ataoko ahoana ireny iova fa vaovao tiany taona raiso ny tenin'Andriamanitra atomboy miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra ny fiainanao ho vaovao fa ny amin'ny fiainanao manokana koa dia ny teniny no hitaridalana araka ny tenin'ny mpanao salamo manao hoe fanilony tongotro sy fanazavana ny lalako ny teninao aza mamindra indray mandingana akory raha tsy efa nandray ny tenin'Andriamanitra amin'ity taona ity ny teniny no hanampy anao aefa ny lalanao ny amin'ny taona ho an'ny fiangonana tsy tetikasa no mampandroso ny fiangonana fa ny fiverenany isan'andro mandrakariva amin'ny tenin'Andriamanitra raha nandroso izao tontolo izao isan'andro ka tonga tamin'ny atao hoe fahatsarana araka ny Genesis toko voalohany dia satria tao ny tenin'Andriamanitra ny asa isan'andro ka ny fiangonana azo antoka fa handroso iavao amin'ity taona ity dia ny fiangonana mandray ny teniny isan'andro vonandray ny tenin'Andriamanitra isan'andro ve isika fiangonana mba hiavaozantsika mandrakariva ahatongavantsika amin'ny fahatsarana ramby ho tonga indray ny farany taona 2024 dia ifampijery ifampiaraba isika manao hoe arahaba tonga amin'ny fahatsarana raha mety ianao fiangonana malala andeha isan'andro eo amin'ny maraim-baovao eo amin'izay fotoana isokafa ny masonao raisoa ny baiboly avelao ny tenin'Andriamanitra hitarika anao avelao ny tenin'Andriamanitra hamoa indray antsika fiangonana amin'ny toromasom-panahy mba eritreretantsika zavatra vaovao isan'andro androsoany ny fiangonana tsirairay ary isika fiangonana tsy ankanavaka fa amin'izao taona vaovao zao ny fiarahamonina dia tia mangy Andriamanitra tia mangy ny fiarahamonina amin'izao taona vaovao zao ametraka ny teny dia ny teniny ho voalohany ametraka ny teny ao amin'ny fiarahamonina tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ny teny dia Andriamanitra ny teny tonga nofo miaramonina amintsika tsy hoe hitarika anao kristianina tsirairay ihany Andriamanitra tsy hoe amanga ny fiangonana isan'andro hitondra azy ho amin'ny fandrosoana sy ny fahatsarana fotsiny Andriamanitra fa te hilatsaka eo amin'izao tontolo izao Andriamanitra hiaramonina amin'ity taona 2024 ity tsy fantatsika tokoa izay iseho fa fantatsika izany hoe eo am-piandohana Andriamanitra ilay teny tonga nofo ataovy lasa loha ary ambarao eny amin'ny fiarahamonina fa mialoha amin'izao taona 2024 izao mialoha izany indray Andriamanitra tamin'ny voalohany ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra eo am-piandohana riavana ny teny dia amin'ny fiafarana koa izy fantatsika araka ny soratra masina fa izy ny voalohany ary izy ny farany maefa ny manontolo ny fiainanao teny aty am-piandohan'ny taona 2024 ny tompo ary havita ny zavatra rehetra momba anao hatramin'ny farany tsy eo amin'ny 2024 raika amby 3 Desambra andraindraina ihany fa indrindra ny mandrakizay efa vita n'Andriamanitra planina ny mandrakizainao enao isika amin'ny maha-olombelona antsika mety fofisaina ka tsy mieritreritra fa tsy nifarany'ity taona ity amin'ny fahatsarana fa ny tompo dia lavitra noho izany ny eritreriny ny hafarany ny fiainanao amin'ny fahatsarana mandrakizay ny tenin'Andriamanitra hiasa ny tenin'Andriamanitra hanatanteraka ny tenin'Andriamanitra tsy hiverina foana ny aminy raha tsy efa nahavita izay nampanirany izany teny izany ho antsika ny fanontaniana fampandinian-tena etiam-pamarana ny riavana dia ny hoe inona eo amin'ny fiandohan'ny fiainanao
no zava-dehibe. Hidatinandro ve sady tena ny teny avy amin'Andriamanitra tokoa, ny teny manavao avy amin'Andriamanitra fa tsy ny taona vaovao. Ry havana malala, avelao ny teny ifeny fiainanao amin'ity taona ity, hitodika amin'Andriamanitra ilay voalohany ianao fa tsy hovariana amin'ny fiovan'ny taona na ny daty na ny andro isan'andro. Hitola gaga kosa ianao satria miovaovaovao isan'andro ny amin'ny tenin'ny Tompo mialo lalana anao ny fiainanao. Averenao amin'ny laharana voalohany ry havana ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ary apetra ho fototra ho mpitarika ny zavatra rehetra izay kasainao amin'ity taona ity. Hoy ny soratra masina, tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Tsy ho foana ny fiafaranao mandrakizay raha manaiky ianao ametraka ho voalohany ny tenin'Andriamanitra. Amen.